Miarahaba antsika Malagasy tsy ankanavaka. Amin'izao andro ankalazana ny nahazahoana fahaleovantena izao dia mirary soa antsika rehetra hanao fety sambatra ary indrindra mankahery antsika miatrika ny coronavirus. Veloma! Eo Madagasikara, mirary fety sambatra ho anareo zahay. Ry Malagasy mpiray tanindrazana, andro iray lehibe tsy hiverina intsony ny anio. Koa dia mirary soa antsika tsirairay avy, mahereza ary aza adino ny mivavaka. Mbola tsara e, tratran'ny asaramanitra dia mirary fety sambatra. Ry Malagasy. Ry Malagasy. Mirary fety sambatra. Zaho gasy, anao malagasy, antsika jiaby malagasy. Ka miarahaba antsika jiaby takatra ny 60 taona nazahoantsika fahaleovantena. Mirary fety sambatra ho antsika jiaby. Miarahaba antsika vahoaka Malagasy nahatratra ny faha-60 taonan'ny fahaleovantena. Mirary fety sambatra ho antsika, masina ny tanindrazana. Salama e! Tratry ny asaramanitra daholo ny Malagasy rehetra amin'izao fahaleovantenan'i Madagasikara izao 2020. Mirary fety sambatra ho anareo ny tena. Veloma! Amin'izao fankalazantsika ny fitsingerenan'ny taona nahazahoantsika ny fahaleovantena izao dia mahafaly ny tenako manokana ny miarahaba antsika gasy tsy vaky volo rehetra hanao fety sambatra. Na dia mafy ara ny ady izay atrehan'ny firenena iray manontolo tsy afahantsika miaraka amin'ny mifety amin'ny fianakaviana sy ny namana dia manaova fety sambatra ry Malagasy iray manontolo. Salama daholo ô! Amin'izao faha-60 taonan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara izany dia miarahaba ny Malagasy rehetra ny tratran'ny Asaramanitra. Miarahaba antsika Malagasy rehetra amin'izao fitsingerenan'ny fahaleovantena izao. Mirary soa dia manao ny fety sambatra. Manahoana daholo! Faly miarahaba antsika Malagasy rehetra nahatratra ny faha-60 taonany nazahoantsika ny fahaleovantena. Dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Veloma! Ankatoko izao fitsingerenan'ny taona nahazoantsika ny fahaleovantena izao dia faly miarahaba antsika Malagasy rehetra rehetra tsy ankanavaka nahatratra ny asaramanitra ka dia mirary ny soa sy ny tsara ho antsika rehetra rehetra. Veloma tompoko! 60 taona izay no nahazoan'i Madagasikara ny fahaleovantena, faly miarahaba antsika rehetra nahatonga an'izao asaramanitra lehibe izao. Madagasikara tanindrazako, Madagasikara fiainako ary Madagasikara ho lovako. Mirary soa antsika ry tsirairay avy. Mirary soa antsika Malagasy rehetra rehetra manerana an'izao tontolo izao izay mahatsapa tena fa Malagasy dia manaova fety sambatra daholo amin'izao asaramanitra izao. Salama e! Miarahaba ny Malagasy rehetra nahatratra ny faha-60 taona nahazoana ny fahaleovantena. Na any an-tanàna na any ampitan-dranomasina. Dia manaova fety sambatra feno hafaliana daholo. Veloma e! Faly miarahaba antsika vahoaka Malagasy rehetra nahatsara izao asaramanitra izao. Mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Salama daholo! Faly miarahaba antsika vahoaka Malagasy nahatratra izao faha-60 taona ny fahaleovantenantsika izao. Dia mirary fety sambatra ho antsika Malagasy rehetra.